safidy ny solanga marina nenao miaraba tomboko vavy manao na tomboko lahy kasikara fensou no vahintsika amin'izao zoma alina izao miaraba anao tompoko miaraba tompoko izao zany natao hoe solombafam-bahoaka solombamokana madagasikara voafito tao amipolopolo tany fahatelo tsy mpanao gazety tsony mpanao politika aloha no kasikety isalorana ao anatin'ity fandarana ity sotranao a ary fandarana voalohany a voninahitra lehibe ho an'ny tena ihany ko so hoe ia tsy malahelo ny asany gazety ao anaty raha izy io de tsy afa-miala mandrakzay malahelo ary everina fa misy fotoana ahafahana manapa-kevitra eo amin'ny fiainana de hitondra anjara-biriko an'ny firenena ary mino fa tsy afa-misaraka amin'ny asa fanaovan-gazety zany a ho avy eo ihany gasikara sy ny asa fanaovan-gazety a sy everintsika fa mifanaraka amin'ny etika sy ny deontolojia raha misafidy ny kasiketro sady mpanao politika mpanao gazety efa tsy nela ve gasikara fiansony ny omana hoe anao gazety sy anatao tremplin le asan'ny gazety mba azahona toerana politika ohatra zao asa fanaovan-gazety fandriana hatramin'ny mbola kely telo ihany mba fandriko rehefa nanontaniana ny ampianarina hoe inona mba asa irinao rahatr' zay te ho mpanao gazety amin'ny voalohany no faharoa te ho avoka ary ny fahatelo a de te ho pikabary anakiroa amin'ireo no tanteraka isaorana ny lehibe fa dia sady pikabary no mpanao gazety ny asa fanaova ny mpisolo vava tsy tanteraka satria ny lalam-piofanana nanao concours teny akatso tsy tafiditra fa gestion namaly koa manko misy an'le hoe tonga de telo ndr atao de zay afaka ay de zay no afaka raha atambatra anaky telo fanoriko reo de ny vava ny fototra de isolo vava ary everiko fa tsy tongatonga ho azy na mampisolo vava ny vahoaka madepute a satria izay mihitsy ny fanoriko so de mahivava fotsiny fa tsy mivadika ho asa aleo no hiasa no hiteny eo amin'ny toerako fa tsy ma no anazava ny valin'izay de nanomboka hatramin'ny fiandohan'ny volana jolay nandeha ny session amin'ny masolombavam-bahoaka androantsika mifampiresaka zomany andro afaka mitsary tsika ny atokantrano navita an'izay asa masolombavam-bahoaka zay hoe gasikara nga fa azo tsarana sady nga sa fa za mbola vo session extraordinaire de le farany tamin'ny heriny teo efa azo hitsarana sady ve zany azo hitsarana satria ny asa endrasana ny solombavam-bahoaka voalohany aloha de ny amin'ny antemiram-pirenena de ny asa zay atao eny de isolo ny vava ny vahoaka nisy ny fandaniana ny fitsipika anatiny asa ny nataony gasikara teny afaka tsaraina hoe inona ny nataony rehefa nandraiky fitenenana izy tondra ny feo ny vahoaka ve nandeha nyresaka pgeu teo tondra ny feo an'ny vahoaka ve ny asa no hiteny eo amin'ny tole fitsipika anatiny nga mierana amin'ny vahoaka ianao zany isaky ny mizarotrao atao ny ahoana ny fomba akano ny feo ny vahoaka sa vita tamin'iny propaganda iny le izy de hoe zao ny hevitro a de roa volana nakanevitry ny vahoaka pré campagne ray volana campagne ray volana inona ny marary amin'ny vahoaka inona ny filan'ny vahoaka tonga any amin'ny antenimbery ianao raha misy tranga fitsipika anatina zao ny teny de mijery ianao hoe mifandraika amin'ny filan'ny vahoaka ve ty rehefa tsy mifandraika de mijoro ianao inona ohatra zao ny tsy mifandraika tamin'ny filan'ny vahoaka de mijoroanao anakiroa mameroa anao solombavam-bahoaka ny madagasikara ny fidianana ny gasikara fa tsy solombavam-bahoaka ny circonscription tana trois tapaka nge tao fa tsy mahazo manao tatitra akoatrany eo amin'ny tana trois e joro ny adyhoanyzany ny mba afafahana ny solombavam-bahoaka manao tatitra satria raha hiantso anandro hoany ny mpambolo lavanilina ho avy any a anao tatitra iresaka amin'ireo de voarara ny fitsipika anatiny hony a fa tsy afaka amin'ny teny any a fa ao amin'ny troisième tsisy mpambolo lavanilina dikan'izay zany a ny eo amin'ny troisième ihany ny afaka endreketako androany zany ny fanapaha-kevitry ny fitondram-panjakana sy ireo solombavam-bahoaka zay manohana ny fitondrana androany tanatin'ny travaux de comité d'adoc a ary niady tamin'izany misy vavolombelona mahatro atao mbola tany amin'ny chance pinena niady tamin'izany faharoa ny resaka andeha atao tsika groupe alimentaire fotsiny nisan'ny tapahana atao hoe dimifolo farafakely za de ny teny ny lalàna iraisam-pirenena de milaza fa roa faingo dimy misanjato ny mpikambana ao anatin'ny antenimera de afaka manangana ny antsoina hoe groupe parlementaire to madagasikara nge tsy voafia zany fa natao hoe dimy ambifolo miadiny dimy a dihitatsika fa rehefa tsy manana argument ireo solombavam-bahoaka izay manoa hitrany gasikara dia milaza fa hoe andao ohatra nytsangatanana mécanisme assemblé tsisy afa tsangatanana ihany fa nitanjo ny gasikara de hoe miady izy na selle contratosy ary zay nanirany vahoakana solombavam-bahoaka ny manohitra ny gasikara
maronisa zany mpanohitra anao sa ianao mpanohy manohitra ny maronisa manohitra ny tsirarina manohitra ny tsiara dalana sy mifanaraka ny lalana na lalam-panorena na ordonnance na taitra ninina dia manohitra ny tsirarina fa manohitra ny atao hoe fitiavan'olo tokana na olombitsy ifehezana ny tany sy ny firenena fa ny anahy dia hoe manohana izay tombontsoa am-bahoaka efa hitan'ny gasikara fensoa zany zao a amin'ny akapobeny na dia mbola fotoana fo iara no niasanareo tao amin'ny ateny melam-pirenena ny ambiance sy ny mety hitranga atao anatin'ny dimy taona mandahanao manantena ve ianao fa ahavita zavatra amin'ny anao mba non inscrit ianao zany safidy ny non inscrit satria aminahy tsy lôjika ny fihezanteny hoe indépendant manohana na hoe indépendant manohitra fa rehefa indépendant de indépendant satria ny teto amin'ny firenena de nisy ny kandida no entin'ny fanoerana isy ny kandida no entin'ny mpanohana na ny kandidam-panjakana fa mihiny gasikara no premier position amin'ny troisième arrondissement fa maniny gasikara ny tsy deuxième na tsy lany mihitsy safidin'la voaka de la gasikara indépendant ny ilaina anahy sy mahazo miankina fa ny safidy politika zay nampianarina ny voaka malagasy hatramin'izay de hoe na ianao mpombo na ianao mpanohatra pratika vaovao io entin'ny gasikara io hoanitsika rehefa aveo amin'ny fanontaniako hoe indépendant moa zany a fomba fiteny mihitsy n'le hoe indépendant fa inona ny tena mahalaza an'le hoe indépendant mahaleo tena ve sa neutre tsy neutre mahaleo tena amin'ny fandraisana fanapaha-kevitra eo anivin'ny antemeram-pirenena ohatra raha miteny koza ve ny fanjakana io manomboka androany be loatra ny delestage indro misy lalàna tsy mandoa vola ntsony malagasy amin'ny factura sy ny rano manangatana ny gasikara raha miteny ny fanjakana hoe andeohantsika androany anamboatra teleferika manohatra gasikara fa ozy hoe ndao la lalana sy fako aloha namboaritsika raha tanynarifo zay zao la position hoe tompona ndraikitra ny fanapaha-kevitra maleo tena tsy mandray baika aonge ny zavatra misy ao miantso de hoe ahoana ny consigne de votesika manangana ave tsika sa tsy manangana manangana ozy ny patron de zay le tsy maleo tena fa ny patron ny gasikara io vahoaka ny atokantrano zay manaraka antsika io tsy hoarany fojanahary fanga kosa moa hoe de hoe tsy indépendant kosa ave zany ny olona mpomba fitondrana satria manaraka bay zay le discipline de parti tsy anangana parti mihitsy zany gasikara satria matahotra hoe ho baikibaikinao a ny olona anisan'ny lateniko rehefa mivoaka ny efitranony asse tsy hoarany fojanahary ny anangana vondrona parlementaire indépendant tena matanjaka mijora ny fotokevitra ny anahy hevitra fa tsy olona na vondron'olona na baiko politika fatarihin'ny olombelona le fotokevitratarihan'ny olombelona tiako tenenina hoe raha nisy ny nanimba ny antemiram-pirenena dia ny indépendant ihany nge zaho anatin'izany raha ny tantara teo aloha tsisy nge zany malety zany joara-vojanahary mpanao gazety tsara ianao fa dia indépendant na tonga n'izany termezany tao fa te anova n'izany pratika zany a fa raha miteny ianao androany hoe ianao ve tsy te anangana parti te anangana partia ary tany amin'ny campagne dia niteny mihitsy ny hoe androany tsy manatsafidy fa indépendant aloha zany fa ao anatin'ny fotoana ananganana parti satria raha misafidy ny tany repoblikana tsy misy afa-tsy ny parti politika satria ny atao hoe parti dia manana idéologie manana etika ny indépendant moa fantatrao fa tsy voafehan'izay fa no mampatonga ny gasikana androany tsy anatin'ny parti dia leo a atao hoe culte de personnalité fanompoana olona ngeny eto hoe ny fanatisina misy an'izany hoe rehefa niza n'izy arotsako ty antoko ty de vidinay foana satria antokony neny io na antokony dadatoa io dadisaohatra tsy teanonona an'izay a fa te hiteny fotsiny a hoe ny fanaovana politika de hevitra ny voizina fotikevitra fandroany ianao afaka manontany androany amina olona anakiray mpikambana antoko hoe inona kay ny ideôlôjia anareo fa mino fa ny dimapolo isan-jato tsy mahafantatra koa na inona de zay no atsangatsika ary hitatsika ngamba ny tamin'ny larobe iny tsoararatsona nanokatra mouvement mouvement de olona any antsona fa ho avy ny fotoana hananganantsika parti politika manana idéologie mazava satria ny fanaovana politika de mikatsaka fahefana mandainga zay mpanao politika tsy mikatsaka fahefana fa mila projet zany mila etika zany tsoaraindresaka malety ianao teo mbola atahorana angamba mbola isiny zany am'izao tany mazava be debe indépendant zao tsy hoe atahorany zany fa ny pratika politika eto madagasikara no nampianatra antsika an'izany mekanisma misy eo anivin'ny antenimera misy mahatonga an'izany de ozy a hoe tsy misy afa tsy ny volonté politika raha tena misy fitiava-tanindrazana de ny vahoaka ny jereno
Il tourne à tes voix, c'est-à-dire, Anne, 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 Anne
na mitondra ny teny vahoaka ao anatin'ilay izy a dia ilay toeran'olombofidy zany manakasana kokoa raha anao politika anao satria misy tamberina ndraikitra manao propagande ianao dia rahalany a dia zao zaozaozao dia rehefa vote tonga eo amin'ilay toerana ianao dia manana reflexy ianao amaly ny tamberina ndraikitra iny fa raha olombotendrika ianao tsy manana tamberina ndraikitra ianao fa zay afaly ny patron na mpanendry ianao mitanjonao hoe zay io safidiny gasikara io zany ve ianao mahafantatra an'izany ministra ve olona dia tena tsy manana hoe mba hoe anana tamberina ndraikitra amin'ny vahoaka zay ihany olombofidy koa ane le président ny repoblika nanendry azy eko safidy kely ary ianao voatendry ministra ohatra tsoara voajanahary androany dia amina departementa anankiray izay mahazava be mihitsiny ny fanapa-kevitra amin'io departementa io a fa tsy maintsy manangana angovo na azo avoazo izy na tsy ohatra ary zay le fananganana miteny nefa ny mpanendry anao hoe ah tsy mahazo manao an'io ianao fa tsika dia efa mifanaraka tamina société ohatra zao fa io société io ihany no mpiara-miasa amintsika dia tsy maintsy io société io nomena ny marché a mba ahafahana manao ny jiro tapa-kevitra dia ho azy ianao zany ho any am'le de ozy izy fotikevitra ao ve sa sanandagna patron anao de ozy izy jean pierre sévenement zay elako tsiny miteny an'le vazaha rehefa anaty gouvernement ty anao rehefa ministra na ianao manaiky a na ianao miala voilà tovihevitra am'izay anao tovihevitra am'izay a tovihevitra am'izay ary ny gouvernement ange misy ny atao hoe solidarité gouvernemental le dia io zany safi matoa ianao manaiky ministra mila manaiky an'izay fepetra zany fa roany fotsiny aloha mila manaiky koa ny malagasy hoe volonté politika ihany no fatsika mamahan zany rehetrarehetra fa le hoe ianao nanao propagande a fantatrao ve ny elanelana na ny frontiera manasaraka mpanatanteraka misy fotoana matsy na enaonao a nanao propagande ohatra ny olona anatanteraka zavatra gasikara fensoa zany atsy tadidiko le izy aloha velako tsiny fa tandansany mpanao propagande tamin'ireny fotoany ireny a dia tena ohatrany hoe olona mpanatanteraka no ministra sy hoe anatanteraka ny oaso io ny ataony raraha zany mety ao anaty propagande eny fa raha misy oronapeo a na orona tsara afaka voaka fa raha ny fitadidiako loatra eto a tsy nampanantena ny asany mpanatanteraka mihitsiny a fa raha misy asany takiny vahoaka tany amin'ny propagande a dia lalana anankiroa noho ny proposeko raha makasika ny commune dia hoe iinterpelle le commune Antananarivo renivohitra resaka ao Besarety hitatsika ny ao Mavoky a io resaka canalisation io a dia misy mandilaza plan d'urbanisme zany dia manana ho an'ny commune ministera koa nefa manana ny fanjakana foibe a ao anatin'izany a dia hiezako tsika ho force de proposition ao anatin zay ny nampanantena ianao ti misolasaho a hiteny an'izany fa raha kandidam-panjakana androany mety tsy sa hiteny an'izany fa satria zaho a tsy miankina dia manana ny fahasahina hiteny an'izany ity mahazo amin'ny mandilaza na Besarety ity zay aloha ny fampielezan-kevitra zay no eto amin'izao fotoana zao tamin'izany fotoana zany anakenina ny boribory tany eto Antananarivo tsy afa mifisaraka reo fa tsy hoe mandeha tsirairay hoe tiny dia ti ihanyny ahako fa mifampifaharoa faenina fahadimy misy firaisankina ve nareo député roa mbe folo eto Antananarivo ray vohatra sa mbola tsy tongany aloha zao mbola tsy nisy to tamin'ny famelatsiary nareo gistendre mananoro ny antony dia ny safidy politika tsy mitofy aisy augustin ndria mananoro nge dia ny problema dia ny amin'ny hoe resaka rai na reglement intérieur na mpifamalianay vahoaka sy ny camera dia afa ny resaka ny hoe tsy izany ny fanarahantsika atao amin'ny commission tadoky andao tsy fitanina ny vahoaka dia io moa samy tena tsara ny maziny ny zavatra anankiray fotsiny anisan'ny occasion tsara indrindra nateto Antananarivo ohatra ny fametana ny samboady ho an'ny solombavam-bahoaka le fanapa-kevitry ny fepanina Antananarivo hoe izy aminatsona izy any tsy natsona za aloha tsy voantso no faniriko dia nyvahoaka ny boribory tany fahatelo no ametaka ny samboadiko fa tsy mpanao politika satria ianareo nanome fahefanana napindra na fahefanana zay ny faniriko dia manomboka manao langage na mpanao politika mihitsy gasikara efa mpanao politika gasikara fa tsy manomboka mpanao politika zamo satria le vahoaka fangaho vahoaka ray manontolo ny fidy anao fa omoany io za nanana olona atrany amin'ny ataontsika hoe
9000 tiongo ba non fidiana vahoaka kosa ny raha amina pifidy 11000 tsy famba vahoaka kosa ve izany misy demagogie kely any mantsy fijeriko azy ny vahoaka na aka feo vahoaka ny taitam-bahoaka sisa populisme ihany ny izany satria raha misy manana proof fanofanohatra an'izany natoko hatramin'izay nalanana dia afaka miteny izy fa matoa masamteny ny vahoaka ihany feo ny vahoaka satria izay ny natoko raha misy ary androany masamilaza fanofanohatra tamin'ny feo ny vahoaka nangatana vahoaka no natoko androany dia manana andray ohatra kely satria polemika be ilay hoe maninona hoy n'izany tsy mivoaka tao amin'ny antemerapirenena tamin'ny resaka pigeto vi tsy mivoaka satria zany safidy ny atrika ary ny safidy ny ady hatramin'ny farany ao amin'ny antenimirapirenena ary miteny mahitsy a tamin'ny prime ministra hoe ara-dalàna ve sa tsy ara-dalàna zao zavatra ataontsika zao zavany vahoakana ary fantatra ao nge tao hoe shell contre tous nge gasikara tao hoe fa tsy nampenitro antsika zany satria vaovao proposen'ny gasikara ho an'ny vahoaka malagasy naokaokain'ny olona ihany ianao ahoi tena andisy mihitsy an'izany tsy mampaninina anao zany ka zay le moa le safidy ny hitondra ny feo amin'ny vahoaka ianao ve eny ampony ny ogaoaka ka le olona mpipita raha ery amin'ny persoara dikan'izay tsy maintsy ao anatiny ianao miresaka am'le olona eny amin'ny persoara avanampy ny gasikara feno soa zay a aloha so de am'izao fihatomboana zao mafana fofotsy fa rehefa ny tsoara voajanahary aloha ny asa atao no hiteny eo amin'ny toerako fa tsy za fa hatramin'ny andro olana nasolombavimboka ny asa ataoko ka raha matohana anomboka dia tsy maintsy faranana ary ny ady zay natoko ary za mino fa maro le vahoaka androanyke tsoaratsoatatsanahary misy olona mijoro mpanohatra misy namana solombavam-bahoaka misy mpanao gazeta mitovy amintsika amrahalamy satria manitany mahita n'ilay pratika vaovao zay ho hitin'ny gasikara fa safidiny ah io mijoroko hatramin'ny farana zay le pratika vaovao zay dikidiranyko ny fotoanatsika mouvement gasikara te hanova tika ho ianao fa tsy te hanova ny any madagasikara ve ianao misy divizany reo nefa misy tsy divizany zay tonga teo saoloha hanovany madagasikara fa ny fanaovana politika mafahana mampandrosy manova madagasikara tsy ny oveto e fa ny pratika io décision anankiray fotsiny io miteny ny fikambanana mpandrara izay mpanafatra ppn concret be zany exemple zany teratany vahiny misy teratany malagasy manapaka reo pekarinay ny fidan'ny ppn ny sisy tenany fa ny fanapaha-kevitra politika zay hoentiny hoe tsy mety aminay io fa zao ny anticipation afahatsika mandamimany zay le hoe politika fanapaha-kevitra zany fa ihona ny zavatra nisy zavatra telo na io kopaka isa sano na io misy pourcentage na io anatin'le manao an'le asa mpandraraha mihitsiny pratika politika olo zany raha ty atsika tsy hoatsojanahary tika mila ovaina ajanony koa ty fanompoana olo ty nisy antoko nge teto hoe vo maty ny mpamborona azy de maty koa nge le antoko hoe satria ny lay olona no tompony leader politi milaza mihitsiny fa tsy manana natotsika hoe culte de relife btp nangataka an'izany le repéro rationary velo nitady an'izany le tantely andreno arivo tamin'ny fotoanandro ny psonome ny amiraly tideratsiraka fa sarotra nahazo an'izany nge de ho sanatry ihany ko ve ohatra zany ny antoko tim io zany zao firaisakiny io ihany ko ny antoko tgv sy ny irimara de zaranana hoe mouvement gasikara de nitento anaty fanambarana hoe tsy gasikara no ho tompony fa ndao ny vahoaka ijoro-pitarika fotsiny a fa tsy misy afa-tsy tsika miara mavita fa vitako izao sianao leo ny ady la politika ave ianao leo an'ny fifandranana vondrikery anakiroa efa orena zayzay indrindry lefa miditra am'izay ery fahatelo ery fahatelo zany voalohany sy faharoa satria zay ny teninao masiny tamin'ny le conférence de presse tamin'nyla be tsisy eloa efa nambarako zany tamin'ny la be fa mipropozy a hoe raha ohatra ka leo enady eo am'y roa tonta angety samy ty tandraza reo mitondra reo samy te ho an'ny firenena anakiray eo am'y fitondrana anakiray kosa te hiverina eo am'y fitondrana
Je suis un peu plus de temps.